Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo izao ny fizarana faharoa sady farany amin'ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Very saina. Tantara nosoratan'i Salohy Mbolatiana. Novelomin'i Tovo, Mahenina, Salohy, niaraka tamin'i Vero Hanitra, Volana ary Nathalie. Nandray feo sy nanantontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Tena Nadia mihitsy io misakafo irery etsy io. Hum! Ary ohatran'ny medongadonga kely mihitsy anie izy izany e! Humm! Tsy mahasosotra mihitsy ny mijery azy ka! Ssss! Aleo rangahy ho eny aho dia hipetraka eny sady efa noana koa za zany a! Reto ohatran'ny misy olona daholo koa ny latabatra ange e! Tena le Rija mihitsy ity tany manantona anah ity sady mitsikitsiky ery. Hum! Aleo anatiny eo anaovako azy. Bonjour ndry! Mba hiray latabatra amin-dry eto ki za, tsy maninona? Monsieur Rija, mazoa toerana e! Misaotra. Ka ahoana hono? Inona ny vaovao? Elaela mihitsy ndry tsy nandalo tany aminay tany a! Za ve no tsy nandalo sa ramose no tsy tama-trano sy fotsy varavarana? Ndry kosa e! Tsy hoe tsy tamana trano fa somary be asa akia za. Hay ve ndry mandalo ao ihany izany fa mijoro izany no tsy miteny amiko ko! Ie! Ary manahoana tokoa madama o? Ndry aza zany efa mihaona aminy matetika ka tsy efa hain-dry ve hoe manahoana izy ao na manahoana e! Ny ahy zao ndry mahaliana ahy. Fa inn ty ataonao ry Rija? Ao moa e! Esory any ny tananao ka! Inona ary ity mody mihafahafa ity e! Dia ny namako izao ve ny vadinao ry Rija dia mbola sahanao ihany no manadala anah? Ampitondraina zioga mihitsy mantsy mijoro an! Fantatro nge hoe naman-dry izy e! Namana mifampizara mavesatra aminy. Lehilahy tsy vanona ianao ry Rija a! Fa ahoana kosa? Aa! Ao ianao ialako teto na mbola tsy nalaza ny sakafoko ka! Andraso moa aloha ki fa inona ary ty? Azafady moa ki Nadia a! Mbay ka! Mba fitsapako an-dry fotsiny nge iny mba hoe tena naman'i Mijoro tokoa ve ndry sa mody namanamany fotsiny e! Zay no nanaovako an'iny teo! Humm! Satria za ketrina sy adala aminao dia tsy mahalala ny toetranao? Humm! Fa maninona anefa za e! An! Efa hoe zafady ho ako Sao dia ndry koa heverinao fa zany. tsy fantatro ary ny fiarahanao amin'i Ando e! An! Fa ahoana koa ary no nahafantaran'ity an'izany le tsy. Hitanao fa tsy mahateny ianao? Mampalahelo ahy le namako amin'ny fampijalianao ataonao azy e! Shh! Ary ataoko mamay rangahy iny raha izany a! Vehivavy tsy mahay mipetraka manala baraka tokantrano fotsiny. Shh! Hum! Misaora ianao anah fa mbola tsisy nitantaraiko azy ny hadalanareo retraretra. Mody hoe manao mission ee nefa manao vacances Esia ee. Taiza koa ary no nahafantaran'ity an'izany e? Nefa rehefa mbola tsy notenenin'i Ankala Mijoro rangahy izany aloha dia mbola tsy maninona fa milamina. Fa eny e, fa taiza kosa anefa aloha no nisy an'izany e, an? Ka raha tsy kely asa ako hanao Ka kely an'izany. asa izany ianao e! Humm, zay fa lasa e! Tch. Mba efa ela ihany nge lesy zany mba nangataka fotoana kely hiresahako amin'lah fa elah ohatran'ny sahirana foana e! Ka mangataka fotoana inona foana anefa izany e? An? Maninona angaha raha tonga dia resahana fa tsy eo Fa dia. zavatra important kosa anie letsy izany e! Makaleo be koa miresaka aminao ty sipa be safaritsy. Humm manana zazakely tsika Rija. An? Inona? Ka zany hoa, bevoka a! Bevoka. Sao dia mba tsy zanako izany le Andray kosa lesy! Fa tadiavinao ho iza indray izany no rain'izany zaza izany? Iza no mahalala ze lela nampidirinao tato an-trano tato rehefa le tsy eo ireny a? Marary ange izany teninao izany Rija e! Ka hita fa zany rangaha! Fantatrao tsara fa mbola tsy nahalala lehilahy afa-tsy ianao hatramin'izay niainako. Dia sahinao ve manendrikendrika anah ohatran'izany? Ianao aza no tsy fantatra izay ataonao any amin'ity mission ahy e! Miasa alina ahy e! Aza miteniteny foana io vava maimbony ity io a! Marary anie izany Rija e! Ka miteniteny foana? Fa dia inona loatra ny ratsy nataoko anao no dia ampijalianao ohatr'izao za a! Ka zany rangahy ny alehany rehefa tsy mahay miaina a! Mbola ampiako eo aza raha mbola mitady eo! Ok izay Rija a! Mifona a! Sady mivoravora mandreraka tsy. Dia tsy mba nasiany sira akory ilay hoe za bevoka fa toa lasa izay indray aza ny rafitr'ady. Izao izany ny atao hoe tokantrano mafy be, mangidy tsy hay atelina e! Ao mahazoa toerana akia. Misaotra dokotera. Ao amin'izay ary jerentsika hoe bandy kely sa sipa kely ny vahiny kelintsika ato. Ie. Humm, Rasoa e! Miforitra kely izy ato an! Zany? Afeniny le zavatra. Ndraso fahiny fa nitsotra izy. Humm, sipa kely ny hitantsika ato an! Hay izany ve dokotera? Oay! Faly be aho! Tena faly be! Fa mila misakafo tsara ianao an! Zany? Fa tsy dia mitombo loatra le zaza. Mba minana akondro kely, sakafo mba mampitombo ireny e! Fa tsy atao be dia be koa nefa a! Fa sao tsy ho tafavoaka eo indray izy io? Eny dokotera a! Ao fa tena hiezaka a! Kay! Hay! Azafady! Mba jereo tsara ry Neny lalina fa aza dia varimbariana be ohatran'io ah! Ianja! Oay! Mijoro ve io? Ie, tena izy indrindra ity! Ary tena lasa goaka kely ilay hoe mijoro nefa Bevoka kely. Marina raha tsy ohatran'ny mampalahelo kely anah indray izy izany. Dia ahoana akia? Dia izao miantsena izao lesy a! Ahoana firy amin'ity izao ny ankizy a? Vao io e! Ary ny lahy? Eh, ny reniny aza akia mbola ho tedavina. Aiza koa dia bandy ohatr'izao ve dia hoe mbola vao mitady reniny e! Marina ange izany a! Fa aiza i Ando? I Ando? I Ando? Ie! Nga moa tsy hoe nareo indray no lasa mpivady? Aiza kosa akia! Hum! Tsisy an'izany e! Ssss! I Ando izany efa lasan'ny zalahy e! Aiza koa dia hoe lasan-dry zalahy e! Ka marina hoa zany e! Maninona anefa no navela ho lasan-dry zalahy any izy e? Fa efa naharaka ary ve ity sipa ity mody manatsafana eto e? Aa, tsy mila sipa ohatr'ireny akia za. Zany an! Nefa dia sipa ohatr'ireny mihitsy aza no ifandrombahan'ny bandy hono ka! Inona koa ary ny tian'ity sipa ity hahatongavana e? Soa ihany fa tsy ao anatin'izany bandy izany aho eh! Ary manahoana raha re izany akia? Hum, any izy any e! Tena ohatran'ny mampalahelo anah rangahy ity sipa ity e! Tena misy fahadisoako be dia be no nahatonga an'ity mijoro ity mirodana kely ohatran'ity. Humm. Inona re ny ataoko e? Aa, andeha aloha fa mbola maika hahandro sakafo fa toa ilaozan'lah mandinidinika eo fotsiny ka. Ka Mampamangy any amin'ny ando any e. Eny ary e. Tena soa akia dia mba efa ampy izay azontsika tamin-dRarija izay marina e! Voadray, tsy azoko koa elah ka! Ka marina ange izany e! Fa nanomboka oviana koa ity miovaova hevitra ity e? Fiainana milay be izao ve rangahy dia asiana sera masiso be ohatr'izany? Tsy izany akia fa sendra nifanena tamiko le mijoro androany dia ohatran'ny mampalahelo kely izany aho mahita azy e! Le ty e! Fa inona ary ny irarahiko an'izany na ho faty any aza iny e! Raha te hanampy azy elah dia ndana rangahy nareo dia ndana ilay vady any izy a! Za indray ndry a! Amin'izay ray sy ray ny baolina e! Rija lasako, moa kiala mijoro lasa any lah! Za kosa e, tsy niteny an'izany kosa moa akia za a! Ndry ve dia ho atakaloko an'iny izany fa aleo aloha any izany fa mba resaka sendra nandalo tao an-tsaiko fotsiny izany. Ho aiza eo tokoa moa za raha roasin'ity eto. Hum, sady ndany ialahy maka ary ambadika ary amin'izay fa efa izay Rija izay. Hay tokoa moa lery matory aty androany e. Ss, lasa ary ah. Chérie be-ako, mandroso lesy ah! Ie, sady tena ngôma be an'lah mihitsy lesy za zany malala e! Avy dia miakara ety ambony fandriana haingana ary e! Marina izany, marina izany. Fa efa nisakafo? Mbola akia e! Tsy nisaindria nga za sa ahoana? Hum, andraso fa i Haja vao hampikarakarana sakafo hariva mihitsy io. Sady lasopy amin'ilay tillah tsara anao malala a! Kay ve lery ao e? Eny lesy a! Mba manampinampy antsika eto izy malala a! Mety izany ka! Fa ao ary aloha mba teritereo kely ny lohako fa tena ohatran'ny marary be mihitsy izany lohako izany. Ao miankina amiko ary elah dia sady teritereko e! Aleo aloha sady antsoiny Haja fa variana ao an-dakozia ao. Haja a! Haja a! Ahoana akia? Vita ve lesy zao kaly harivarivantsika izao fa ramaka be ne e! Ah, efa aty tamty mihitsy za ka eh! Dia ahoana lesy Valy e? Zao ihany lesy ity ry Valy a! Manimanina an-dRafotsy dia zao mba manafika kely aty izao indray e! Mety ka! Ohatran'ny lasa mahatsiravina anah zany no mijery an'ireto. Mety lesy zany e! Eny hoa! Ka efa reto vita reto koa no tena kaly harivarivantsika e! Tena merci lesy ry Valy a! Ah tsisy fisaorana ka! Sambatra mihitsy aho lesy manana an'laisany fa voakarakara tsara ohatr'izao foana rehefa tonga aty! Aiza kosa e! Aza mihafahafa mihitsy! Misy miantso nge nareo zany e! Ah andraso e! Ss io ndray! Raiso any lesy io fa tsy hijanona hiantso eo izany io a! Ss manimba feeling fotsiny tony! Ss allo fa misy inona e? Fa mbola ho ela be nga zany ianao? Tsy mody eo aho rangaha dia aza manelingelina fa maka leo be. Sahirana aho. Sady alao tapahana any ity fa tsy. Sahaza azy tsara lesy izay a! Hita fa zany. Tena zao vao tsapako fa tsy nety rangaha ny nataoko e. Hum. Aleo aloha miala teto fa tsy mahazo aina mihitsy aho zany. Ka mazotoa rangaha nareo fa andeha ho ary ambadika ary aloha ah. Ah ok ok Valy ah. Mazotoa e. Misaotra. Andriamanitro ô! Tena kapoaka mangidy ny sotroiko ato amin'ity tokantrano ity. Rahoviana ihany ary vao mba hitsiky amiko ny masoandrom-piainako e! Tena mafy izao. Mafy loatra. Neny a! Dada! Malahelo mafy anareo aho izany. Raha mbola teo mantsy nareo a! Na dia efa fanalikana aza no iainako ato amin'ity trano ity ry Tompo dia mbola manantena foana aho. Mba gasio ny fon'iny vadiko iny. Tiako foana. foana iny na dia izaho aza nanaovany anà. Tsy maniry loza ho an'i Anjo sy Haja koa izaho Tompo fa mino ny fiasanao aho. Mino aho fa ho tonga saina amin'ny tsy mety ataony zareo ireny rahatrizay any aoriana any. Ifonako Tompo ô. Ifonako izay tsy fahamendrehana rehetra manimbazimba an'ity tokantrano naorina teo anatrehanao ity e. Mino sy matoky anao aho Tompo. Amen. Nadia! Nadia! Tena le Rija mihitsy ity miantsoantso anah ity. Za ndray dia tsy hiaraka amin'io zany e! Bandy jiolamboto be io. Aoka midira fa leny ndry a! Marina raha tsy sexy be ery kala ao anatin'ity robe kely manara-batana manify ity. Hum! Sady lenan'ny orana dia hita ety ivelany daholo ny atin'ny akanjony. Hum! Te harary ve ndry ity e? Ao rangahy miakara aiza ndry ny mody fa ateriko nge ndry e! Ok zao fa misaotra ô! Nefa dia tena efa miha-kotsa ihany anie za zany e! Sady mangatsiaka. Mbola aiza ity lalana hodiavina anefa? Ao miakara hoa fa inona ary ity mihafahafa ity? Afaka mody any aminay nge ndry dia miresaka mijoro e! Aleo rangahy miakatra any fa ze alehany any fa kotsa a! Hiakatra ihany moa ndry dia nendrasana lena be ohatran'ireny iny ireny. Ndraso aloha. Ity misy mouchoir betsabetsaka afaka hifafan-dry dia ity ny blouson-ko raha hanaovan-dry. Ndraso. Misaotra. Ity. Ie, misaotra. Tena mahafatifaty rangahy ity sipa ity fa haninona ary no tsy tia ny hitako voalohany. Tsy maintsy azoko rangahy ity a! Jereo ity izy fa marikoditry ny antsika kely ny hoditrany. Huh! Vao mainka manintona be anay izany le. Huh! Aleo mihitsy rangahy aloha ajanoko ity tomobile ity a! Shh! Fa maninona no ajanonao ny tomobile? Ka andeha ho aiza ary tsika ho zizin-dry e? Hein? Ndeha hody ako. Sa aleo mankany aminareo ary e? Sady te hahita an'i Mijoro koa za zany. Hay, ndao ary e! Hum! Tsy misy mankany amin'i Mijoro zany eo e! Anah ianao androany. Hay! Marina raha laniko intsony ity vary ity. Ohatran'ny malain-komana be izany koa aho. Fenofeno be koa ny vavoniko. Humm, aleo ajanona fa sao dia hiverina eo indray ary io ka. Ndeha hatory aho ka. Rija ela be e! Ataoko an'ity drap kely ity fa na avy aza ilay orana dia ohatran'ny manevokevoka be izany ilay andro. Mba lasa aiza indray ary ky ry Koloina izay dadan-dry izay a! Eh! Aleo aloha izy ho any fa miandry azy eto foana akia tsika sy ndry a! Kay! Ohatry ny misy manindrona be tampoka koa izany kiboko izany marina mafy. Kay! Aa! Aleo aloha hiantso an'i Rija ka! Sao dia mba ho teraka ary izaho ity. Votre correspondant est Fa ahoana injoignable ou a koa ary éteint son izany? téléphone mobile. Kay! Merci de Hay! réessayer. Dia iza izany no antsoiko? Hay! Ny andro ity efa me alina ihany. Aleo rangahy hiantso an'i Nadia a! Iny ihany ny namana tsy manary. Kay! Hay! Mi-sonner libre fotsiny koa ity. Hay! Andriamanitro ô! Inona re ny hataoko e? Hay! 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 Tsy tratra antso daholo zareo izany. Hay! Dia iza izany no hitondra anà any amin'ny hopitaly? Hay! Ny kiboko ato efa manesika ihany. Kay! Kay! Inona izany rano be mandeha izany? Hay! Mety efa ranon-doha angamba iny. Hay! Koloina kely ah! Miady irery akia maman ah! Andriamanitra ô! Iza izany no antsoiko? Kay! Hay! Aleo rangahy hiantso an'i Docteur Nombana fa mafy izaho ah! Kay! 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 Allô? Azafady indrindra Docteur Nombana fa manelingelina amin'ny andro alina. Mba vonjeo aho. Calme aloha mijoro ah! Fa maninona ianao? Efa manao contraction? Eny angamba dokotera, sady poritra be foana aho ato an-trano tsisy afa-tsy izaho irery. Aza mihetsiketsika tao ary ianao fa zao dia zao aho dia tamy any aminareo e! Mahafinaritra kely kosa aty amin-dry izany a! Trano tsotra kely izao koa ve lesy? Fa inona koa ary no nahazo anah teo fa ohatran'ny lasa nitia an'ity Rijo ity izany aho? Mba manahoana ary izay mijoro any? Ny andro ity efa amin'ny firy mbola tsy mody ihany ity? Mila mihetsika tsara ialahy ry Rija fa efa poince be izao a! Tsy tokony hisolo akanjo ve aloha aloha ndry ity fa tena ohatran'ny lena be nge e! Harary eo nge e! Ie, tena marina izany. Sady tsika mbola maika hiverina hijery an'i Mijoro. Izy tsy efa miandry andro izay? Inona ary no maha maikamaika an-dry amin'izany eo fa soloy hoa aloha ny akanjo. Eny e, fa ndana ary ialahy mivadika atsy amin'ny efitra ambadika atsy aloha fa ato daholo ny akanjoko. Inona koa ary ity menamenatra ity e? Sipa manja be io ve rangahy dia menatra? Tsisy an'izany eo Rija fa rehefa tsy hivadika any ianao an, dia alaiko fotsiny izany ireto akanjo hisoloako ireto dia any aho no misolo. Azafady ianao raha hakako ny akanjoko ka. Mahafatifaty anie Nadia ty e! Kay! Tena mangoritsina be za safony eo amin'ny feako marina. Tena fakam-panahy be ity Ritsy ity ka. Inona re ny ataoko e? Huh! Ary mankafy be kala a! Tia anah ihany anie ity sipa ity fa za no tsy nahita e! Shh! Rija rangaha a! Maninona ndray? Tsy mifanaraka an'izao kosa anie tsika e! Ka efa hoe ndry hoa mahafatifaty be kosa ange hoa e! Tiako be mihitsy. Mouah. Rija a! Tsy tia anah zany ry io. Andeha aho zany a! Tsy miteny an'izany kosa anie za e! Fa. Avia aty haingana ary. Fa lasa aiza koa any le Rijy iny e? Toa antsoina tsy mandray phone mihitsy. Le ty e! Nefa efa pro raikitra zao ve hoe hatory aty izy androany? Humm! Aleo aloha rangaha hampirehatra sigara kely handinihana an'izany an! Tena tsy fanao an'iny mihitsy izao. Za io nefa tena mila vola an! Ary aiza koa ary le Haja teo e? Haja! Haja! Inona koa ary izao manako taba amin'ny andro alina izao? Haja hoa! Mihaja hoa! Maheno anah ve elah e? Ahoana e? Bandy ve rangahy efa matory dia mbola kotabaisina royal e? Fa misy inona? Avia aloha elah aty. Scam be za rangahy. Hay efa kanao an'izany koa? Shh! Hein? Ahoana? Humm, avia eto amiko eto aloha midasika fa mangina be aho. Le Rija tsy tonga hatramin'izao, sady tsy mandray phone koa. Humm, ska misakisana ary e! Elah kosa lesy masiaka ka! Avia haingana izany badoda keliko izany. Ao aloha rangaha fa za efa te hatory be a! Ka tsy ndana mandeha tany koa tony rehefa tsy azo tambatambazina e! Shh! Ndry koa izany e! Humm, eo ary moa e! Dia mampalahelo ahy mihitsy ity mijoro ity ka. Efa teraka ve rangahy izy dia zany raha mba misy havana na dia iray aza mitady azy aty. Na dia tsy mitantara amiko aza izy dia hitako amin'ny endriny fa mafy loatra no entiny. Aleo aloha hatory tsara eo izy fa tena reraka a! Oay! Io fa taitra ka! Zay izany izy vao hahita an-janany. Dokotera, aiza ny zanako? Arahabaina aloha mijoro a! Tafita soamatsara nareo mianaka. Efa tamy ihany izy fa mbola atao visite kely a! Tena misaotra betsaka dokotera a! Raha tsisy anao angamba dia efa asa fotsiny nahazo anay mianaka kely. Mbola tsy nisy niantso mihitsy ve ny telefaoniko dokotera azafady? Hatreto aloha mbola tsisy niantso fa io message io ambany io ilay izy. Mety efa ho feno angamba izy io an! Mba azafady hoe dokotera mba omeo anah nefa Mba hiantsoako kely an'ilay vadiko vetivety a! Dray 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 dray! Aza mihetsika mahery ohatran'io aloha ndry fa tsy mety io! Tokony hoe tsy mihetsika eo aza aloha mandritry ny adiny telo! Aleo fa antsoiko izy fa mba omeo anah fotsiny numéro-ny. Dia lozako Andriamanitra ô! Tsy nahatohatra ny fakam-panahy. Dia ho fatin'ny namako izao ihany ve? Ah! Tena tsy te hieritreritra an'izany aho. Menatra ny tenako aho. Audrey, fa inona ary ity mampifokofoko vao maraina an-dry ity e? Miala teo ambony fandrinako teo ianao ry Rija a! An? Ataovy ohatran'ny tsy nisy ny zava-bitantsika alina ireny. Fa inona koa ary ity loza lazain-dry ity e? Zavatra faran'izay tsara ireny ve ki dia atao ahoana no hanao an'ireny ohatran'ny tsy Mangina ianao misy Rija a? a! Ny hanamafy orina ny fiarahantsika aza ve akia ho atao dia ho adinoina ahoana ary? Ah, tsy Rija a! Ndany ianao mandeha any. Ka tsy possible akia izany ry Nadia a! Tiako ndry, ary tsy hamelako izany raha tsy anà rery. Fa hiantso izany inona aho? An? Averiko indray fa fantatro daholo ny eo an ny zavatra nataonareo e! Eny e, tsy afeniko an-dry aloha fa miaraka izay e! Nefa tsy manakana ny fiarahantsika sy ndry akia izany ah! Ary raha iny andohando iny no hoe olan-dry ah dia afaka ajanoko any akia iny Tsy ah! matoky anao amin'izany aho Rija a! Andraso aloha fa misy miantso ah! Ohatra e! Sady toa numéro tsy fantako izy izany. Allo? Eny tompoko. An? Teraka? Ay e! Aa! Aleo ary fa ho avy any izay dokotera zao dia zao ah! Misaotra tompoko. Fa iza izany? Dia iza no teraka? Andao haingana aloha tsika ho any amin'ny hopitaly fa teraka mijoro e! Andre kiaky ô! Teraka irery tao ve? Mazava ho azy izany ko! Dia lozako marina. Fa naninona ary izy no tsy niantso ahy? Ndraso e, jereko ny telefaoniko. Andre kiaky ô! Efa seize appels manqués. Tena menatra ny tenako Andriamanitra ô! Ainga ndry fa inona ary ity midorororo ity e? Ie, ndao halaky ary e! Averiko antsoina indray aloha ilay mandrana iny fa tsy mampandry ny saiko mihitsy izao ka. Izay kosa fa nandeha ilay telefaonina. Ahoana akia? Izay ve ianao vao mba mamelona telefaonina? Tsy azoko mihitsy. Nga moa tsy toe tokony natory taty indray ianao alina e? Calme aloha ndry fa tratran'ny imprévu kely kia ah! Teraka ange mijoro e! Zay ny antony. Teraka? Eny hoa! Fa zay aloha fa sahirana kely aho io. Miantso an-dry eo ihany aho. Le ty e! Fa ahoana hono e? Iza no teraka? Teraka hono le kiala mijoro e! Maninona? Zaho tsy nahazo vola akory aho. Humm mahasosotra koa zany ka! Humm hay teraka mijoro. Dia inona izao no mahafalifaly an'lah amin'izany eo? Tsy azoko mihitsy elah ty tato ho ato izany ka! Marina e! Za indray ndry a! Izao ny zavatra teneniko an'lah an! Zanak'ilah io dia omeo fitiavana tsara. Dia ohatr'izay koa ny reniny. Ka nenah nge ndry no tiako e! Fantatro lesy izany an! Fa izay fotsiny no mba angatahako amin'lah. Tsika miaraka tonga aty izao atao hoe elah no niantso anah dia izay tsika vao niaraka aty. Hay e! Sady efa fantatr'i Mijoro koa ne ny fiarahanareo sy Ando fa Izy efa noteneniko hoe aza maka lagy be amin'izany fotsiny. Fa nga nitenendry anazy ihany izany e? Eny hoa! Fomba ahoana moa lesy no hanafenako an'izany? Ssy nareo koa rangaha tsy. Hadalana anie ireny nataonareo ireny e! Sady namako akaiky anie mijoro e! Naman-dry akaiky tokoa izy, matoa nalain-dry vadiny e! Ka le vadiny tsinona tsy mahay mipetraka fa mitsiriritra anah foana isaky ny mahita anah ko. Ssy aa! Tonga tsika aloha e! Ndao, ao mivoaha, mivoaha ndry e! Ie, fa izay hafatro rehetra teo izay sao dia adino an! Eny akia an! Ato amin'ity chambre ity izany ry zareo raha araka ny tenenin'ny dokotera. Hum, fa aleo aloha dodonina ihany na izany aza. Ny zanako marina! Moramora aloha ianao fa matory izy io. Arahabaina akia izany a! Oay! Faly be aho fa nahazo sipa kely mahafatifaty kely. Arahabaina izany nareo ry Rija a! Misaotra akia. Dia manodiava. Amen be akia izany a! Nanahoana izy tao? Tao izy tao akia. Tena mafy fa tsy maintsy niaretana ary tsy maintsy tafita akia. Ary Rija ve izany izao vao nahita an'io zaza io fa toa variana be ery? Nga ialahy tsy efa taty hatramin'ny alina? Pss, miaika an'ity sipa ity koa rangahy raha hiala bala ka! Ss, henjana aloha izy e! Eny e, fa vao mainka tiako be izany rangahy a! Sady mpian'ilay Rija maso kely ihany an! Mahasosotra tsy. Tsy teo akia izy fa mety mbola niasa alina angamba. Niantso azy ihany aho fa tsy tratra antso mihitsy izy. Humm! Tena maraina io tokoa anie vao hitako ny appel rehetra ndry ireny fa niasa alina koa za e! Dia vao saika hiantso an-dry za no niantso Rija. Dia io izay niaraka tonga aty io? Hafaliana ny anah naheno hoe teraka tao ndry an! Fa tena niasa alina mihitsy za dia namono phone kely k'efa azafady ah! Sambasamba mivoaka ny vavan'i Rija izany azafady izany hatrizay nampivara lehilahy izay. Mety ity zaza ity mihitsy izany no nandrasany. Tsika koa mitabataba be dia izao taitra ny zazakely. Hita ho'ako. Avia aty amin'i Dada ary ny zanako e! Avia aty. Ah! Ndry! Zanak'i dada hono ndry ô! Niova vetivety tao ilay vadiko rehefa nahita an'ilay sombiny e! Mahafinaritra ery mijery an'izy mianaka kely. Misaotra! Ao aloha alaina sary nareo mianaka fa mahafatifaty kely ka! Hita ao aky ry Nadia. Ao ary e! Ao haingana ary e! Meme kely ny zanako a! Alefa! Isa, roa, telo. Zay mahafatifaty anie izany e! Ie! Hay! Toa mba ohatran'ny mba lasa niova koa akia Rija hatramin'izay nampisy an'i Koloina kely izay ka. Humm! Enim-bolana sahady moa akia izany ity sipa kely mahafatifaty kely ity. Tena hendry kosa aloha akia io zanako io a! Tsy manahirana anà izany mihitsy. Eh! Dia falifaly ery ity ilay namako nefa tsy fantany fa sakaiza maloto ity miresaka aminy eto ity. Dia lozako re ry lanitro o! Nefa tiako rangahy Rija a! Na mijoro aza ato tena vaky vava mihitsy hoe lasa niova ilay vadiny. Nefa dia izaho no miteny sy mananatra azy tsikelikely io. Any hoa akia! Ndry koa variana be ery! Maninona hozy ndry teo? Rahampitso hoa izany dia hitondra an'i Koloina hanao vaksiny dia mba afaka miaraka aminay mianaka ve hoa ndry ko? Hay ve e! Eny akia! Tena misaotra akia Nadia fa tena mana-namana mihitsy za manana an-dry ity ka. Elah lesy tsy azoko mihitsy ah. Fa maninona indray? Nga rehefa hoe teraka i Alamijoro dia tsy rarahina mihitsy ah. Ilay tompon-trano aza moa lasa mimenomenona foana hoe efa any amin'ny tapaky ny volana vao aloa ny hofantrano. Farany teo aza moa dia nitambatra roa volana mihitsy satria elah tsy hita mihitsy. Efa hain-dry nge fa sahirana aho fa aiza no hanadinoako an-dry izany kia? Rehefa izany aloha dia tsisy intsony mihitsy e! Zara aza nahavita sakafo isan'andro. Tsy misy goûter izany intsony. Efa hoe sahirana kely aho ho'a. Fa ndraso. Humm ty. Ty ary aloha misy vola kely ataon-dry goûter e. Iny. Dain! 100000 ariary fotsiny ve lesy? Ko maninona? Ampafirin'ny nomelina anah taloha ty? Vacances zany aloha dia e! Bay bay. Zao ary dia mba misy akoho velominy lany ambadimbadika any e! Sle ty e! Avelako eto koa rangahy ianao fa leo be anao aho ka! Sy! Efa hoe sahirana mbola mila vaniny eo ihany ianao. Soa ary ianao dia mihevitra fa atakaloko ho vady aman-janako le! Tezitra be ty marina. Aleo aloha alaina mora ka! Izy koa tena niova be loatra. Ao ary moa e! Elah koa dia masiaka a! Ka leo be anao aho rangaha! Efa atao daholo ve rangaha io caprice-nao retraretra hatramin'izay io dia mbola nimenomenona ohatran'ny loha tapaka ihany? Sy! Aleo mihitsy rangaha mibandy hiala fa tsy leo be anao aho rangaha! Sy! Lasa! Rija! Rija! Ok aloha! Mifona lesy malala a! Azafady ho'ako. Za rangaha tsy mila an'izany intsony fa atsaharo hatreo koa ny fieritreretanao momba anah! Tsy mila anao intsony! Rija! Rija ho'a! Tena tsy neno intsony aho marina fa ny lalany ihany no tohizany. Tena very aho. Dia iza intsony moa no hamelona anah eto e? Ah! Madame Mijoro! Ah! I Haja marina? Ela be indray aho vao nahita an-dry e! Eo ihany fa kely dia tsy hitan'ny olona e! Aiza kosa e! Zao ve rangahy ny atao hoe kely? Dia zay zany mba inona? Inona aloha ny vaovao ndry a? Tsy dia misy vaovao lesy Haja a! Zao tsy afaka mankaiza fa mitaiza zao e! Mitaiza ahoana koa e? Aiza izay zaza io? Oay, hay tokoa moa ndry bevoka le hitako farany iny e! Dia arahabaina ahy tokoa aloha e! Tsy efa lehibe izay ilay zaza? Ie, iny tamy mankaty trotroin'i Nadia iny mihitsy izy. Ohatra, ty indray le Nadia be vava be tamin'iny. Humm, tena menatra an'ity sipa ity aho zany nefa. Mafana anie izany korananareo ato izany e! Manahoana i Haja? Manahoana akia Nadia a! Dia tena ifonako eto akia ny tsy nety nataoko an-dry taloha ireny e! Tena azafady a! Izany? Ie. Hay fantatrao ihany hoe tsy nety ireny nataonao ireny e? Eny akia. Nga moa tsy hoe hotratrarinao any amin'ny akodomira indray aho e? Eishh! Aza mifampitana alahelo moa zareo fa misy tsara mihoatry ny mifamela heloka ve e? Ka zany mihitsy e! Dia tena itondrako fifonana be dia be ho an-dry koa ry Mijoro fa ndry aza no tena zakan'ny tsiranaina noho ny nataoko e! Za zao no tena efa niova. Fantatro daholo ny zavatra nataonao sy Andry fa tsy mba naniry ratsy anareo aho na dia kely aza. Zany e. Fa nitondra am-bavaka anareo foana. Dia tena nihaino ny vavako Andriamanitra. Tena menatra ndriky izaho ry Mijoro mba marina e. Midera ny hatsaram-pon-dry ah. Tsy misy olombelona tonga lafatra zany lesy fa rehefa mi-reconnaitre ny fahadisoany ny olona iray a, sy tsy miverina aminy intsony dia izay no tena zava-dehibe. Dia tena niova tokoa aloha ity atsy ity e! Atrika lahy antso izany mba nanahoana koa an! Toa za indray ity no lasa fahavalon'ireto eto. Shii! Tsisy iraraiko an'izany fa raha vao mitapitapy eo koa ity mijoro ity dia efa tataziko fotsiny ireto. Sady tiako no tia anà. Marina mihitsy akia izany tenin-dry izany ry mijoro a! Ary Nadia mba manahoana? Rehefa nahatsapa ny fahadisoan'ilay ialahy dia izay no zava-dehibe lesy a! Misaotra betsaka anareo roa vavy a! Ary mba nanahoana tokoa i Ando izay e? Eh, any izy any e! Tena mbola tsy avotra mihitsy fa vao mainka aza mivary lava rehefa lozan-drijako. Zay nga zao miara-mipetraka tsony e! Za koa niezaka nitady asa teny dia nahita aho rehefa tena nitady. Dia mitsiditsidika azy eny ihany aho indraindray fa eny e, mampalahelo izy any. Oh! Ary tena mampalahelo tokoa izy izany lesy a! Ie. Entina am-bavaka eny izy e! Fa mazotoa aloha elah fa zahay io mbola somary maimaika kely fa hijery akanjo kely ho an'i Koloina any an-tsena any izay. Hay Koloina ny anaran'ity sipa mahafatifaty kely ity a! Ie. Eny e, mazotoa nareo telo ary dia mirary soa be dia be a. Aleo aloha rangahy mba aty amin'ny resto indray no mikaly fa reraka izany e. Eto aho no hipetraka fa eto mba tsisy olona. Humm, aty kosa ny serveuse fa tampoka. Mba ataovy an'ireto nge azafady e. Dia mba asiana vin d'eau kely amin'ity. Misaotra. Mba tsy dia tena be olona kosa aloha ato sady calme e. Fa ohatran'ny mpifankatia no betsaka ato amin'ity resto ity e. Eh, za zany ohatran'ny malahelo an'i Ando. Fahadisoako ihany koa no nahatonga anazy ohatran'ireny e. Nefa izy koa anie tena tsy laitra amin'ny balan'ny fananarana intsony mihitsy e. Eny e, tsy kivy aho fa teneniko foana izy mba hiova. Hein? Fa ndraso hoe e! Tsy nadiavy io miaraka amina bandy io zany. Hay ve tsy célibat intsony koa e! Marina ny azoko. Sipa manja be ohatr'izao ve dia ho avelan'ny zalahy ho eny fotsiny? Fa ohatran'ny fantako anie izany bandy miaraka aminy izany e! Ndraso e! Ah! Tsy possible kosa izany e! Ah! Nefa io fa mitodika tsara taty. Tena leritsy ity e! Humm! Tena mba tsy nampoiziko indray iny e! Fa ny tena mahagaga dia tena joko tsy rika mihitsy izany ity Nadia ity. Hum! Tena miaraka ireo e! Aizako, mifampilalao tanana foana aza zareo dia mitsangana kely indray dia manao bisou kely eo amin'ny molotra. Dia ohatr'izay ny fihetsika ataon-dry zareo. Dia tena tsy rariny kosa rangahy izao e! Tena mampalahelo anah mijoro. Tiako anie ity zanako ity e! Ao bisous kely an'i dada haingana aloha, haingana. Bisous an'i dada malaky hono ndry bisous kely a! Mouah. Zay ary loky fa andeha za a! Afaka telo na efatra andro eo za miverina. Efa nataoko mifanaraka amin'izay ny entana ho entin'i Lany ka. Misaotra akia. Bye bye nareo mianaka ô! Mifampiantso eo ihany a! Eny ary lesy a! Eh! Dia mangina kely eto indray aloha izany tsika sy ndry ry Koloina a! Taty Nadia koa mbola tsy miverina ilay lasa tany an-tanà iny fa afaka herinandro hono izy vao afaka miverina. Tena miteny an-driaka izahay ando a! Miovà famindra amin'izay ndry fa ho reraka eo anie e! Za aza tena nanenina mihitsy nitarika an-dry tamin'ireny ditra nataontsika taloha ireny hum. Tsapako lesy izany a! Fa tsy mety mino ny saiko aman'eritreritro hoe. Hoe? Fiadanantsika be niaraka tamin'i Rija ireny ve lesy dia po toy izay dia foana? Ka zay le hoe aza manjehy ny andro ho lava fa aoka ho mailo hatrany e! Aleo akia mivelona amina tsembohan'ny tavanao a! Iny tsy misy raharaha fa izay misy eo dia hifaly indry foana. Ampio lesy aho. Eny e. Ampio aho fa potika ny fiainako. Efa manampy an-dry nge aho. Tena vonona aho ny hanova ny fiainako fa tena mila ny fanohanan'i lahy betsaka aho hialako amin'ireto fahazaran-dratsiko ireto aho. Eny e, mahazo mahatoky ndry fa za eo foana ho an-dry e. Ah! Ndao aza tsika hiverina hiaraka hipetraka indray fa tsy mety amin'ny fahasalaman-dry mipetraka ao amin'io trano kely-ndry io ko. Tena merci beaucoup lesy Haja a! Tsisy tokony hisaoran-dry izany e! Tena vonona ahy fona amin'i Mijoro sy Rija. Tsy nety ny nataoko an'zareo taloha ireny. Tena tsara mihitsy izany fanapahan-kevitry ndry izany. Zay ve lesy vao mba tanteraka ny nofinofintsika ko. Ka ndry ihany io ko. Za efa ela be no niteny an-dry hoe tokony mba mandeha manao vacances kely nge ho ahy e! Ka mila alamina daholo kosa ny zavatra rehetra fa elah ve ahoana e! Eny e, marina aloha izany e! Izay no tena itiavako an-dry ity, mahay mandamina ny zava-drehetra io. Ie fa aza dia mandeha mafy be moa lesy a! Za avy no lasa matahotra. Aa, tsy taitra ndry fa lalana efa haiko tsianjery io e! Eto izao a, misy lavaka kely dia miala kely makato ny lalana. Hitan-dry? Humm, ialahy koa humm. Eny e, matoky an'lah za amin'izay. Midororo kely koa izany tomobile eto alohantsika ity izany. Chut, jeren-dry tsara ny hisongonantsika an'io. Aa, moramora ihany Rija a! Rija a! Jereo fa camion be ity mifanena amintsika ity. Oay letia e! Aa! Dia vitanao ve Rija? Aza mbola miteny an'izany aloha ianao ry Mijoro a! Tsy henony izany fa mbola tsy mahatsiaro tena anie izy e! Sady tsy nampoiziko dokotera a! Aiza ve dia namako akaiky ihany! Aa! Tsy mino an'izany aho e! Na dia dia vita ndry ve akia! Tsy rariny loatra izao zoga hoentiko izao e! Fa dia inona loatra ny ratsy nataoko no dia mangidy ohatr'izao ny fiainako dokotera? Tsy misy antony tokony hiainako intsony dokotera a! Aza miteny an'izany mijoro a! Jereo ny zanakao! Raha maty eo ianao dia iza no hitaiza an'io zanakao tsy manan-tsiny kely io? Mafy loatra dokotera a! Asa raha mba misy olona mitondra ny mavesatra ohatr'izao koa any fa nenaha tena tsy zakako intsony dokotera a! Tsy zakako fa vizana loatra aho. Tena mafy ny entin'ity vehivavy ity. Mampalahelo loatra ahy izy. Courage foana moa mijoro ah. Andriamanitra tsy hampitondra anao izay tsy zakanao izany. Mbola zakanao izany matoa miseho aminao. Ndao avy dia hiditra any anatiny any dia tedavina fa tsy maintsy hitantsika eo izay a. Ndao ary e! Za lesy tena menatra ny mijoro iny mba marina mafy ka. Inona mahamenatra an-dry e? Tsotra kely akia mijoro e! Aza matahotra azy izany ndry. Fa dia tsy nampoizina kosa aloha lesy hoe Nadia no dia hamadika azy a! Hita akia ko. Nefa anie dia mpinamana be hatramin'izay ireny e! Za aza ozy ndry tena saika tsy nino nahita an'zareo niaraka voalohany. Tena taitra be aho fa io zany olona tena tsy azon-dry tsaraina ivelany zany e! Tena marina lesy zany a! Fa tsy mijoro ve aloha itsy mipetraka amin'ny seza itsy e? Aiza akia zany? Tsy hitan'lah ve io amin'ny tandrifin'io sary be amin'ny rindrina io e? Humm! Tena izy akia io e! Mampalahelo kely mijery azy io e! Andao avy dia hanatona eny tsika ery. Humm! Aleo aloha za hisintona rivotra kely. Zay. Andao ary e! Euh, manahoana akia Mijoro a? Bonjour Dji. Manahoana nareo? Efa manahoana ny mararintsika io? Ao zareo ao. Mbola samy tsisy mahatsiaro tena. Zany ve ki? Ie. Mahereza akia Mijoro a! Dia. Dia tena mifona amin-dry kisa aho. Mifona akia fa tsy nety ny nataoko an-dry ah. Mitsangana teo akia i Ando ah. Aza manao an'io ndry. Tena zao akia vao tsapako fa ratsy loatra ny nataoko an-dry ah. Tena menatra an-dry ah. Mamela akia na mijoro aho. Mamela an-dry kisa ah. Dia mitsangana teo amin'izay. Ny fahatongavan-tsain-dry no tena zava-dehibe nge e! Misaotra betsaka akia. Ndry e! Mahafinaritra ery ny mahita azy roa vavy mifamihina kely ohatran'izao. Tsisy isaoran-dry akia izany an! Ary aiza ny papoose kelin-dry mahafatifaty kely iny e? Koloina moa ny anarany e? Ie, napetraka any amin'ny tranon'ny dokotera aloha izy fa za tena sahirana be dia sady tsy afaka entiko aty koa izy ko. Hay kosa! Efa te hahita an'izany sipa kely izany akia za. Efa tantarain'i Hajana foana hoe mahafatifaty kely mitovy amin-dry hono izany sy izany. Hay! Ao fa ho hitan-dry foana akia izy ando a! Iny tokoa dokotera fa ndao aloha henoina izay teneniny. Nanahoana izy tao dokotera? Efa tsisy atahorana intsony aloha ny an'ilay vadinao e! Sady efa mahatsiaro tena izy fa mbola tena reraka a! Hay! Hay! Isaorana ny Tompo dokotera a! Ary Nadia nanao ahoana? Izy izao no mbola tsisy fiovana mihitsy fa tsy mahatsiaro tena foana aloha hatreto a. Afaka miditra ao ve za dokotera mba hiresaka kely aminy fotsiny? Ie, Afaka miresaka aminy ianao fa mbola tena reraka be hoa izy a! Tsy hahavita resaka be sy ho taitairina a! Fantatro izay tokony hataoko dokotera a! Dia tena misaotra betsaka anao aho. Aleo aloha zara izy roa handeha ho ao kely a! Eny ary e! Ndana ary aloha fa miandry eto ivelany eto izay ko! Eny akia, mirary soa ao. Tena midera ny fahatsaram-pon'i Mijoro iny aho lesy marina mafy ka! Ie, tena zany mihitsy akia. Tadidin-dry zalahy niteny an-dry iny hoe ndao ajanona amin'izay ny sera malotontsika tamin'i Rija. Tadidiko mihitsy iny e! Fa faly aloha za rehefa hoe mba lamina izay roa vavy. Ie. Fa mbola mi-s'inquiéter amin'i Nadia ihany lesy izy na efa hita izao aza fa sakaiza manody a! Zay ny eo hoa no itenenako andry hoe tsotra kely iny mijoro iny e! Rija, ty le za. Ny vady Aza miteny malalako. be aloha elah, sady aza mitomany moa e. Za anie tsy maninona an'lah zany e. Mifona akia. Tena mifona. Eny hoa, tsy maninona izany aho. Tsy mitana alahelo amin'lah ange za Rija e. Vady efa nekeko teo anatrehan'Andriamanitra ialahy a, ary efa nanaovako voady masina. Misaotra akia mijoro a. Misaotra ndry. Tena tsy hanao intsony akia. Eny hoa, ataovy aloha izay ahazahoan'lah fahasalamana fa efa maika hilalao amin'ny koloina kely nge e. Aiza tokoa izy? Tsy afaka hoentina aty aloha izy izao fa napetraka any amin-dry dokotera any. Hay kosa. Eny lesy ah! Fa matoriza amin'izay aloha ialahy fa mila maka aina be nge hozy izy dokotera teo ialahy e! Ie dia arahabaina aloha izany i Ando sy Haja fa tanteraka soamatsara ihany ny fanambadianareo a! Marina mihitsy izany! Dia miteraza irina ry zareo a! Dia mirary tokantrano sambatra be ho anareo roa kely! Izany mihitsy! Eh! Tena faly tokoa e! Misaotra betsaka ry izy roa e! Faly be koa izay. Dia ho antsika rehetra anie izany firariantsoa izany e! Tena faly izahay fa misaotra betsaka anareo roa nanaiky nanao vavolombelon'ny fifankatiavanay roa. Ndao aloha tsika mba hiaraka haka sary kely atao fahatsiarovana an'ity andro malaza mahafinaritra ity e! Ka ndao tokoa ary e! Ao ary samy miteny hoe saosisy e! Raikitra! Sosisy! Zay kosa ve rangaha ratsy be de. Zay indray zay Ando a! Finaritra sy faly ery re tsika nefa any zay Nadia. Tena nampalahelo tokoa aloha ny niafarany e. Ie, nampalahelo mihitsy. Eny e, efa zay aloha ny zava-misy zareo a! Nadia aloha izany no very saina tamin'iny lozam-pifamoivozana nahazo anay iny. Fa tsika kosa, ndao rangahy hifaly a! Marina mihitsy izany e! Maty aho! Maty aho! Kay tsy maty indray! Ino hoa? Iny e! Anah iny! Hay tsy anah indray! Kay! Rija! Rija hoa! Ie! Miala teo a! Miala teo aho a! Kapohako io ty a! Dia efa mitena izay! Natolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo teo ny fizarana faharoa sady farany tamin'ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Very saina. Tantara nosoratan'i Salohy Mbolatiana. Novelomin'i Tovo, Mahenina, Salohy, niaraka tamin'i Vero Hanitra, Volana ary Nathalie. Nandray feo sy nanantontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Ny fotoana ny tantara eto amin'ny rta.